Matio a toko faharoa tantaran'ny magy. Matio a toko faharoa tantaran'ny magy. Ndenge averintsika vakina miaraka ny andininy faharoa. Ny anaran'i Jesosy, aiza lay teraka ho mpanjakan'ny Jiosy, fa nahitany kitany teny antsinanany zahay, ka tonga mba hiankohoka eo anatrehany. Andiny fafolo, ary noho nahitany kintana izy dia nifaly indrindra. Andiny faharaiky amby folo farany, ary rehefa tafiditra tao an-trano izy dia nahitany zazakely somary reniny, ka niankohoka teo anatrehany. Ary noho nefa nisokafany ny fitehirizan-drakiny dia nanolotra zavatra ho azy izy dia volamena, zava-manitra ary miora. Amen. Le titre le perikopata hoe namangin'ny magy sasany an Jesosy. Dia raha hitanareo ry ambanin'le pejy ery, misy hoe manino hoe magy égale olon-kendry. Magy égale olon-kendry. Le afatra ho antsika riavana, ho antsika fiangonana amin'izao krismasy zao. Magy égale olon-kendry. Ary ianao kosa, ianao koa mba olon-kendry ve ianao? Mba olon-kendry ianao. Zay ny afatra ho an'ity krismasy ty. Zay ny afatra amin'ity krismasy ty. Ianao ve mba olon-kendry? Ny antsika efitsikaima moa somary amin'ny efitsikaima amin'ny ankapobeny zany somary matoritory indremana ny olona rehefa mitory teny dia mba ampiasaina daholo zay teknika famoazana dia teneno ary anao kaikinao hoe ianao ve mba olon-kendry? Amin'izay izy taitra tsara. Zay ok. Dia za mahita mandinika avy ety misy olona tsy nare tsara, avereniny indray mandeha indray revana. Ao, teniny tsara. Dia hitanareo, raha toandro na raha hariva na misabotsy na milady rehefa amin'ny fivoriam-pianakaviana nareo dia mba mifanakalo hoe ny anay fiangonanay ohatran'izao any. Dia mba tadidinareo ve nitory-teninareo? Dia nareo mistily kely, mistily kely. Ianao ve mba olon-kendry? Zay le izy ianao ve mba olon-kendry? Amin'izay au moins za sûr samy natadidy an'ity tory-teny 2020 itsika menakavy. Ahoana raha ny fahamarinana anampiana antsika te olon-kendry? Ambara amintsika. Fahamarinana voalohany ry havana. Fahamarinana voalohany dia zao. Olon-kendry reto magy reto tamin'ny fanapahan'ny hevitra hitady an Jesosy. Olon-kendry reto magy reto tamin'le décision hitady any Jesosy. FJKM na FLM no hitoriana teny sura hoe nanapa-kevitra hoe hitady an Jesosy tsika satria hoe teraka FJKM teraka FLM dia atao batisa eo ihany aloha le katekômena hoe tapa-kevitra hanamafy ny fanapa-kevitra nataony ray aman-dreny koa nefa tsy sura hoe matotra le fanapa-kevitra. Fa reto magy reto olon-kendry tamin'le fomba nakany décision nanapahany hevitra hitady any Jesosy ry havana. Ahoana moa zany? Voalohany indrindra niseho tamin'ny Andriamanitra, nikasika ny sainy sy nikasika ny fony Andriamanitra teo amin'ny tontolon'ny asany. Zay aloha, teo amin'ny tontolon'ny asany. Ary manomboka an'io ry havana, rehefa andeha hiasa ianao amin'ny tontolon'ny asanao, mba tilio hoe za koa mba te ohatran'ny magy ato amin'ny tontolon'ny asako, ato amin'ny tontolon'ny fianarako, no hitady hoe sao dia mba miteny aniko manokana Andriamanitra, sao dia mba te hikasika amin'ny foko manokana Andriamanitra. Reto magy reto dia mpanandro. Reto magy reto dia magicien. Zay natao hoe magy zany. Ary reto magy reto araka ny fiheveran'ny mpanandro sy ny magicien tenany dia olona hoe scientifique. Fa tsy ohatran'ny scientifique rehetra izy ry havana, fa
matetika ny sientifika mirehare no le fahalalana fa izy a nanetry tena ary reto magy reto ry havana de tena hoe marina aminy le tenin'ny apôstôly Paoly hoe Andriamanitra ny fomba n'Andriamanitra tsy hita maso, ny heriny mandrakizay, ny herin'Andriamanitra mandrakizay, ny maha-Andriamanitra azy dia miseho hatramin'ny nanaovana zao tontolo zao. Mijery ny tany ianao, mijery ny lanitra ianao de manambara ny tenany amin'izany Andriamanitra. No amarininy reto magy reto izany, reto ny spesialiteny amin'ny mandinika kintana. Ary teo am-pandiniana ny tontolo izy nahita kintana manokana na miratra manokana, de zay ny kasihan'Andriamanitra ny fony. Why io kintana io manambara ny faterahan'ny mpanjakany Jiosy. Misy olona manao débat hoe wa le kintana, comète, constellation, tsy any problème. Andriamanitra naharany lanitra sy ny tany havana capable mampamirapiratra kintana anankiray manokana ho aso ho anao sy ho an'ny magy eo amin'ny tontolon'ny asantsika, mba hisarihana ny saintsika, hanapahantsika hevitra hoe tedavy le mpanjakany Jiosy, tedavy le Messie, tedavy izy. Afaka mitady azy ianao eny tontolo eny, fa anio de miteny manokana aminao ny tompo hoe tedavy izy ao amin'ny tontolon'ny asanao. Tontolon'ny asa Mosesy teny ampiandrasana ondry no nisehon'Andriamanitra. Tontolon'ny asa Gideona teny ampivelesana vary no nisehon'Andriamanitra. Petera teo mpanadiovana arato no nisehon Jesosy ry havana. Mattio teo ampamorina hetra no nentsonantsony Jesosy. Ary reto olokendry reto teo ampijerena kintana no sehon'Andriamanitra, sehon Jesosy. Raisy io tontolon'ny asanao mandreraka io hoe tontolo tian'Andriamanitra isehona aminao. Ary maro io ry havanao manomboka an'io, sy mety zavatra hoe miavaka, sy mety zavatra hoe hafahafa, mety mametraka barainga aminao. Zao no tenen'ny tompo aminao, tsy aza miandry ny ananana ny valiteny rehetra. Inona reny misy zavatra miavaka miseho amin'ny tontolon'ny asanao, tapaon'ny hevitra ary atomboy ny fikaroanao an Jesosy. Zay ry havana reto hoe olokendra nanehoan'Andriamanitra kintana manokana de nanapa-kevitra amin'izany tontolon'ny asa zany. Da de tsy fantany ara zay ho hitany fa nanapa-kevitra hitady an Jesosy. Ao anatin'izany fahamarinana voalohany hoe matotra be le fanapa-kevitra, de to amin'ny tontolon'ny asany izy no mitady an'izany Jesosy zany. Mbola hoe matotra be koa ry havana reto magy reto, satria tao amin'ny tenin'Andriamanitra koa izy no hoe nitady an'Andriamanitra ary nahita an'Andriamanitra. Tao amin'ny tenin'Andriamanitra izy. Ny anankiray tao amin'ny tontolon'ny asa, de ao amin'ny tenin'Andriamanitra izy no nitady an'Andriamanitra, nitady an Jesosy. Tonga tany Jerosalema, aiza le mpanjakany Jiosy. Olona magy, asa moa any Babilône zany, any Irak zany, na any Persia zany, any Iran zany, olona ao anatin'ny fahamaizinana no isehon'Andriamanitra, nefa mahafantatra hoe isy mpanjakany Jiosy tokony ho teraka. Asa moa zay hoe aben'ny tenin'Andriamanitra fatana, tsisy mahafantatra zany ry havana. Fa tamin'ny andron'ny romagy reo, farafahabetsany testamenta taloha no fatany. Fa de efa ampy azy ahafantarany mazava hoe ho avy zany mpanjakany Jiosy zany, ho avy zany mpanjakany Jiosy. Fa le sombona tenin'Andriamanitra kely fantany, ampy ho azy anapahany hevitra hitadiavana an Jesosy ry havanao. Zany le olokendry zany. Ary efa mitentsika olokendry ve ianao, capable ve ianao manomboka anao hijery an Jesosy amin'ny tontolon'ny asanao, capable ve ianao anio hitady azy eo amin'le tenin'Andriamanitra. Ianao manatombo lavitra satria manana ny testamenta taloha, manana ny testamenta vaovao, ary efa nampianarina ianao io testamenta taloha io, testamenta taloha manontolo,
dia tsy manao afa-tsy milaza sy manomana fihevian'i Jesosy ry havanao. Tapa-kevitra venao hitady azy sa ataonao ohatran'ny automatisme fotsiny, zany hoe mamaky baiboly zany. Ry havanao raha hitady an'Andriamanitra ianao ato amin'ity baiboly ty, ahita azy ianao. Raha andrainy baiboly ianao hoe teny le Andriamanitra velona te hiteny aminao, hiteny aminao izy. Raha hitany fa vonona ny haino azy ny fonao, fa tsy miteny amintsika io tenin'Andriamanitra io, satria tsy manana foa vonona anaiky azy isika, ano azy isika, araka ny lazain'ny loha hevitra amin'ity perikiopa ity. Sanatrin' zany ve ry havana, sanatrin' zany misy olona ve tonga eto mameny fiangonana, olona tsy manana an Jesosy akory, olona mody olona araka ny tenenan'ny fanamasina tamin'le 191:2. Mety misy zany ry havana, mety misy zany, fa ho antsika rehetra tapao ny hevitra amin'izao krismasy 2020 zao hoe andeha tady ianao marina Jesosy. Zay ianao fa nahita falianao, fa dinio tsara, efa nahita azy venao, ary tsy maninona maka taratasy sorato daholo ny question manahirana anao. Ny amin'ny baiboly sorato ny question manahirana anao momba ny Jesosy, jereo listy eo daholo zay sakana, tsy hananano finoana marina, finoana matotra, ary defio Andriamanitra hoe proveo amiko fa diso te hamindra fo aminao izy, te hiprove aminao fa Andriamanitra velona izy, naniraka ny Jesosy ho Kristy sy ho Mesia amonjy anao. Zay ry havana aloha ny olon-kendry voalohany, olona matotra amin'le fanapa-kevitra hikaroka an Jesosy. Fanahy masina ry havanao kasika fotsika, fa tena hoe anapahantsika hevitra, anapahantsika hevitra hitady an Jesosy amin'izao krismasy 2020 izao. Famarinana faharoa maolo-kendry anyreto magreto dia hoe ny fomba ny tadiavany an Jesosy, le fomba ny tadiavany an Jesosy ry havana. Raha indramina ny tenin'ny Petera any Petera voalohany, toko voalohany andiny fahatelo amby folo, dia ozy izy Petera hoe skino sainareo, skino sainareo. Le voalohany manko hoe nanapa-kevitra izy hitady an Jesosy atao amin'ny tontolo ny asany, atao amin'ny tenin'Andriamanitra. Eto indray le famarinana faharoa dia hoe skino sainareo. Raha resahana reto magre zany hoe nosikina ny saina raha hitady an Jesosy izy ry havana. Inona moa midika an'izany? Araka tenena to tsy fantatra marina raha tany a Babilona, tany Irak, na tany a Persia, tany Iran izy ireo no niala. Fa ndeha atao raha tany Iran izy niala 2200 km zany. Zany 2200 km zany ry havana, ohatrany hoe avy any Diego zany, ary tsy fenao zany any a Fort-Dauphin. Zany ny lalana ny diavina ho hitadiavana an Jesosy ry havana. Fatatsika zany lalana hoe raha miala eto Tananarivo makany Diego zany ny aratsiny zany lalana zany. Fa reto nosikiny ny sainy, nosikiny ny sainy ambara-pahitany an Jesosy ry havana. Manana zany détermination zany venao hoe hiainga ianao na dia manjavozavo aza le fahalalana fa hoe zandray dia fantatro, satria efa nosikiniko ny saiko fa tsy maintsy ahita an Jesosy ao afara. Raha niainga anao zany 2200 km zany izy teny an-dalana izy na ny olona niara-dita amin'ny Stella mety ohatrany hoe naneso azo ihany, satria tsy maintsy mandeha any le resaka. Lalana mambolana io na lalana matonana io, dia mifanena amin'ny namana na manaraby azy le namana io kaiky hoe manaraka kitana. Herinandro dia volana vitsivitsy avy eo dia ahoana manao zao kitanao zao mbola manaraka kitana ihany zany. Zay le esoeso ry havana, zay le esoeso.
tsy mora zany hoe misikina ny saina anaraka an' Jesosy zany. Dia naharitra mambolana vitsivitsy maromaro io, nandaniana volo io, ny aretana rerahana io, ny aretana aretina sy tsy fahasalamana io. Ary possible amin'ny maha-olombelona retolokendry reto, amin'ny maha-olombelona retolokendry reto, possible mihitsy izy nety hoe reraka kivina moy fo mety hoe ny abandonna ve tsy fantatra zany, fa tody somatsara tao a Jerosalema izy ravana. Zany sao de verinao fa hoe ianao zay isaorana to fa nanapa-kevitra hitady marina Jesosy, sao de verinao mora zany hoe mitady an Jesosy ka ahita zany. Skino ny saina ravana, skino ny saina, ary fatary fa mety ho possible ho lava ny lalana amin'ny atongavanao any am Jesosy. Skino ny saina, ny skino reto magy reto ny saina, de tsy nanaiky ho voareboreby izy, tsy nanaiky ho voareboreby izy hatrany Jerosalema, tsy nanaiky ho voareboreby izy ravana. Ary marina am'reto magy reto le fampitandremana, le fampianarana nataon'ny apôstôly Jaona any amin'ny Jaona voalohany toko 2 momba ny filan'ny nofo, momba ny filan'ny maso, momba ny rehaka zao fiainana zao. Rehefa mitenitsika hoe tsy nety voareboreby reto magy reto ambara-pahitany an Jesosy, satria efa ny skino ny saina, tsy nety voareboreby ny filan'ny nofo izy ravana. Mandainga isika sy milaza fa tsy mba voareboreby n'izany filan'ny nofo zany amin'ny andavanandrom-piainantsika ny amin'ny fanompoantsika. Tsy nety voareboreby ny filan'ny nofo izy. Tao amin'ny Heroda, tao amin'ny lapan'ny Heroda, ao ny nahita fafinaretana, ao ny nahita luxe sy ny tahak'izany ravana, ao ny nahita fifaliana. Fa zany hoe manaraka an Jesosy, mitady an Jesosy zany hitantsika tao ny fiainan'ny magy ravana, hitantsika tao lesony magy. Ary ndraindray ianao hoentin'Andriamanitra hanadiovana fonao amin'ny lalatsarotra ravana. Rehefa mihaino olona ianao amin'izao fotoana zao, rehefa mamaky témoignage ianao amin'izao fotoana zao, de malaza be le teny hoe zone de confort. Entin'Andriamanitra miala amin'le zone de confort tsika isika riavanao. Raha tsy miala amin'ny zone de confort nao io ianao, de mbola voareboreby ny filan'ny nofo ianao, ary jamais ianao ahitan Jesosy riavana, jamais ianao ahitan Jesosy. Tsy nety voareboreby ny filan'ny maso ihany koa. Maso tsika mandiso io riavana, maso mamitaka, maso mijery ny ivelany, mijery ny apparence. Fa tsy nety voareboreby ny filan'ny maso reto magy reto, satria noho ny nahitan Jesosy tao amina trano bongo kely, tsy efa tao amin'le tranon'ompo tsony izy, efa tsy le zazakely tsony ty, tsy le zazamena vava tsony ty, fa le zazakely araka ny soratra eo amin'ny teny grika. De fa mba nanana trano izy fa trano bongo kely, akizy zanaka lehilahy sy vehivavy jiosy mahatra kely. Hitany tao zany hoe mpanjaka ny jiosy zany riavanao. Zany tsy voareboreby ny filan'ny maso, fa hoe fanamasina no manokatra an'le masom-pana ahita an Jesosy. Ary amverina amin'le zavatra nyresahana teo engane riavana, ho antsika menakavy ndray andro any ny fanamasina hiasa mavitrika eo amintsika, ka nazava nireny tenin'Andriamanitra atsika tsy nijereny, fa toy izao nitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny zana toka mba tsy verisetra mihitsy, fanamasina hiasa amintsika, ampiteny atsika hoe saotra anao Tompo faiko tsy enjery iny, fa zao vao azoko zany fitiavanao azany, zao vao azoko zany Jesosy Kristy foinao azany noho ny fahotako. Engane riavana, tsy voareboreby ny filan'ny nofo isika, tsy voareboreby ny filan'ny maso isika, tsy voareboreby ny rehaka izao fiainana zao, tsy voareboreby ny rehaka izao fiainana zao. Tovy daholo ny soratra ny mpandinika riavana. Naharitra 2 taona teo ny voyage nisy telo reto, ny ala avy tany tsy nanana tany, naharitra 2 taona zany. Fa lehilahy lehibe no tapa-kevitra hitady an Jesosy riavana. Ary teny an-dalana teny, ary olona manana maizy azy izy matoa tonga a Jerosalema, tonga de raisin'ny Hérode en audience. Fa hoe nandany fotoana
nandano roa taona tao amin'ny fiainany itedavana ny Jesosy ry havana, nandano roa taona tao amin'ny fiainany hoe tsy maintsy ny laniny ahitany any Jesosy, nandano vola amin'ny karena. Zany ny fanetry ny tena ry havana, zany ny fanetry ny tena. Mahafantatra hoe misy zavatra lehibe no ianao, misy zavatra mendrika no tedavinao, misy zavatra mendrika hafozana vola sy harena ianao. Ary rehefa hitanao Jesosy, ary rehefa hitanao Jesosy araka ny teny tamin'ny 10 minitra teo, dia niankohaka izy. Le fiankofana voalohany, tsy le fiankofana mandoaly kety akory, le fiankofana voalohany dia hoe manaiky sitrapony io mpanjaka io. Zay ange le thème du mois hoe manaika an Jesosy ho Kristy. Fa tsy hoe nahita fantatro am'izay azoko am'izay ma-Kristy an Jesosy, fa tena hoe hitako izy, fantatro izy, dia ekeko izy. Ary zay iray ho ana le teny fampanantenana meny Jakoba, marina am'ireto Mahaky reto. Teny Jakoba hoe Andriamanitra manohitra ny mpiavinavina fa manome fahasoavana ho an'izay manetry tena. Tinio ny tenanao ry havanao, sao dia tsy namaly vavaka anao Andriamanitra, sao dia tsy nanome fahasoavana anao Andriamanitra ankalasa ny araka ny fahasoavantsika amin'ny alahady zao, satria ianao tsy nanetry tena. Famarinana fahatelo farany, famarinana fahatelo farany. Famarinana voalohany moa dia hoe le mitedavany any Jesosy to amin'ny tontolon'ny asany sy le to amin'ny teny kely, sombona teny fatana. Le faharoa dia hoe to amin'le décision ny skin sainy ry havana, skin saina. Ary fahatelo farany olon-kendry izy amin'ny fahafoizana, olon-kendry izy amin'ny fahafoizana. Ary jereo tsara, tsy hoe olon-kendry amin'ny fahafoizana zay vao maka décision, zay vao mitady, zay vao maka décision. Non non non, tsisy dika le fahafoizana io, tsisy mahafoy zany raha tsy efa nanapa-kevitra hitady aloha, ary raha tsy efa nahita aloha ry havana. Zay le izy. Ary eto mbola afantaranao raha olon-kendry ianao amin'ny fahafoizanao. Fa voalaza tsara to volamena na fondry zareo dia marika fa hoe mpanjaka io zaza, io zaza io mpanjaka io, contrôle ny zavatra rehetra eto ambonin'ny tany io zaza io. Zany no anomezana azy volamena, tompony tompo, mpanjaka ny mpanjaka io zaza io. Anaiky an'izany ve ianao? Tena hoe zandrikely an Jesosy ve ianao? Sa taranaka Adama sy Eva ianao? Mbola makato ianao mankalaza an Jesosy, fa ny fonao feno rébellion, feno fiodinana tahaka ny Adama sy Eva, tahaka ny Hérode. Eny e, tady an Jesosy anao fa amonoana azy, anliana azy, tsy eo amin'ny fiainanao. Zay ny dikan'le volamena ry havana aloha, io mpanjaka. Fa menarako manome fanomezana manana endrika sakrifisy, ary mivavaka manokana ho anareo sy mbola mandany fahafolon-karena ry havana. Fampianarana soratra masina io, fampianarana hevitsika io. Volamena dia hoe zava-manitra, zava-manitra. Le zava-manitra dia fanolorana saotra sy dera ary vavaka ho an'Andriamanitra, zany hoe raisina ho Andriamanitra Jesosy io, raisina ho Andriamanitra izy. Misy areny secte hoe ara-pilazantsara manda ma-Andriamanitra ny Jesosy ry havanao, nefa mahasariky olona. Tsy fantatra hoe maninona mahasariky olona, fa ireo olona sarehan'ireo raha Jesosy ny lavinao tsy Andriamanitra ry havanao, ny fandavanao an Jesosy tsy Andriamanitra, mamarina anao any amin'ny selo. Ary ny fahatelo farany hoe miora, araka ny lazaintsika teo, araka ny lazaintsika teo dia hoe le miora fandraika amin'le fahafatesan'i Jesosy. Le miora ny hoe anansorana ny fatin'ny Jiosy zany. Zany hoe ambara io zaza io voateraka io, asa na fa amin'ny herintaona na faharoa taonany, dia hoe nateraka ho faty ary hitsangana amin'ny maty, ary hitsangana amin'ny maty. Ho fanamarinana antsika ry havanao, ry havanao. Raha manontany ny tompo ianao any an-danitra any, inona ny programme no aso anao? Tiany isika mba ho olon-kendry. Sokafa inge amin'ny baibolinareo,
ao amin'ny Deutéronomie Daniela 12:3. Daniela 12:3. Miteny amin'ny olon-kendry izao ry havana ny tompo, miteny amin'ny olon-kendry. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary zay endry dia mirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra treo. Ary zay endry dia mirapiratra toy ny famirapiratra ny lanitra. Engany ka ianao aza mbola akato, ary engany ka ianao zany olon-kendry zany. Mety ambony indrindra ianao amin'ny fiarahamonina sy fiarakasa, mety ambany indrindra ianao amin'ny fiarahamonina sy fiarakasa, tsy midika an'iny zany. Fa raha olon-kendry ianao dia mirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra ry havana. Zany teny fampanantenana menantsika androany. Dia ilay tapany faharoa, ary zay mamerina ny maro ho amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kintana mandrakizay dory. Zay mamerina ny maro ho amin'ny fahamarinana dia ho tahaka ny kintana mandrakizay dory. Olon-kendry ianao, taona ho amin'ny fahendrenany maro. Atoroy ny fomba itadiavana ny Kristiny maro, dia tena olon-kendry ianao, ho kintana mamiratra mandrakizay. Ho aminareo ny fahasoavan'ny tompo. Amen.